Salama salama, Ngiahy be volombava, ngiahy voatavo, akory daholo tsika e! Avo tsika e! Alefalefa. Alefa, alefa, alefa. Tonton Aimé. Cher ami, passe demain à la maison. Tonton Aimé, passe demain à la maison. Hein On fera un petit euh, gueuleton. Un petit voangy aussi. Ty ny an'ny tena OP ty an, tena mba mba tiako io Sampe io, San Pellegrino. Ao, mihazakazaka be nareo zany an, rapide be tonga de efa an. Salama namana Sambava, toujours présent, namana Toulouse, Lyon, Marseille, Arizona. Ooh! Hatrany Vancouver ty, ao daholo. Any ary e, salama an. Hoatrantsika tompoko ho antsika mianakavy. Efa noteneniko taminareo moa hoe ity volombavako ity tsy lazaiko, tsy lazaiko raha tsy tonga any amin'ny atao hoe victoire finale. Azafady fa manoaka satria tsy tena mandrano zany, tena mba be asa zany. Satria ny vady aman-janaka tsy velon'ny, zay tsy mivelona amin'ity politika ity zany dia tsy maintsy mba misy asa koa atao, ohatran'ny mba tsy maintsy ny tsena ihany koa sy karaha zany rehetra rehetra zany. Eh tsy mitaraina akory fa ohatran'ny hoe lazaina fotsiny e. Lasa sport national ary tena hazakazaka tsy mitsasa. Misy tapaky ny bota. Iza miteny an'izany e? Misy tapaky ny boka tsaky vavan'omby mihitsy aloha e. Jereo koa rangahy tsy Tsy vavan'omby izany fa Jereo koa rangahy tsy vavan'omby izany fa vavan-kisoa an! Za ve loko sa de de vavan'omby no ataonao ohatran'ny manompa indirect koa ry andonay an'izany. Tsika koa tsy misotro tapaky ny bota izany fa tonga de eraky ny bota raha ohatra ka. Ok mba mivazivazy kely asiana vazivazy an! Ato aminareo ato koa serieux be mihitsy ato amin'ny Youtube ity a, salama président, salama e, tsy izy mpa mpa mi-blague mihitsy zany ato aminareo ato, miondrika kely ohatran'izao manko aho vao mahita kely an'le commentaire avy ato amin'ny avy ato amin'ny youtube zany e. Toujours présent nga Haja Malala ary tena misaotra betsaka anao amin'ny fidélité. Faly manana mbola tsara, samy tsara daholo tsika rehetra, akory aby. Manahoana tompoko. Lasa sport national comme d'habitude. Mais cette fois-ci c'est un peu particulier ny n'inona ty izy teo ny fitadiavana seza mba ho tonga premier ministre. Tena mandeha daholo zany ny retraretra, tout est permis sans etre vu ou même vu, tout est permis. Arahabaiko le namako Jiosy zay an, mijery anah hono izy io un juif malgache. C'est un de mes meilleurs potes. Eh! Qui vient de m'appeler. Bon. De lasa sport national hoa le izy, lasa tena hoe mampitolagaga ary mahavariana. Za zany tena miteny anareo hoe tena de tsy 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 hoe nankaiza akory an, na hoe ohatran'ny hoe nahavita inona an, de misy olona de tena hoe tsy mendriky ny ho premier ministre akory mba tsy hanononako anarana. Dia miezaka mandoto rano, miezaka manao an'ity zavatra tsy mendrika rehetrarehetra ity, ary ny tena marina rehefa tena hoe misy amin'izy ireny efa tsy fantatry ny vahoaka intsony ny existence-ny hoe iza moa io olona io, ohatran'ny efa valaky ny fiainana ny sasany. Satria ny tena olana de zao, ary ty tena gravy an, tena zay no mahatonga an'le firenena hoe mahantra. Matetika le mpanao politika malagasy tsy manana asa fototra ivelomana. Tsy manana asa fototra ivelomana. Hiteny amiko nareo hoe aa misy manana, misy an'izao, misy an'izao. Ie, fa teo amin'ny politika nahavitany nanorina asa. Misy zany tonga teo amin'ny politika de mba naharitraritra de nahavita nisintona profit personnel de nahavita ni-investir de ohatran'ny mba mampidipidi-bola sarotsarony eo eo anatrehan'ny fiarahamonina. Zany hoe raha mba misy tandinina voatana zany, misy tomobile, mba misy investissement, mba misy mpiasa, miasa ho an'ny tena, ho an-dry zareo. Fa misy le tena tena hoe tena avy any amin'ny tena hoe comme si ils renaissent de leur chambre, de leur cendre quoi. Deuxième fois ny tena zay omaly omaly tsy androany. Les revoilà qui réapparaissent. De gaga ianao. Eo amin'ity tokotanin'ity capsat. Raha olona iray no nomena premier ministre, olona efa tsy latsaky ny 20, 30 no mivezivezy ary manao izay ahafantaran'ny olona anay zao, ty ho aza ary vitako io. Ao anatin'izany ny mpanoro vohana, miseho eny ankehitriny eny hoe ah ty no mahavita an'io, ty no zao. Antso manokana ho an'ny filoham-pirenena ary toro-kevitra ho an'ny filoham-pirenena. Rehefa ohatran'io an, tonga de le critère de compétence jerena. Zay aloha ny anankiray zay. Tokony mba tongatonga saina ihany hoe inona moa zany no tena tsy maintsy atao amin'ity asa ity vao manomboka ity. Ity vao manomboka ity dia tsy maintsy famerenana ny laoniny ny fitondram-panjakana, ny fihavanan'ny fitondram-panjakana malagasy eo anatrehan'ny na miaraka amin'ny firaisambe iombonam-pirenena na institutionnel io na bilateral io na multilateral. Zava-dehibe ny ary tena important. Dikan'izay dia olona mifandrify amin'izay na manakaiky amin'izay ary indrindra indrindra maha maitriser afaka miresaka amin'ireo no apetraka fa tsy mbola hiandry olona zay balarora be resaka fa rehefa anontaniana hoe inona ny fait d'arme-nao dia zavatra hafa no aseho. Ilaina ny mifampiresaka haingana ary za tena zao lazaiko anareo an, misy dikany io matoa tonga teny ireny diplomate ireny, misy dikany. Tsy voatery ho baiko avy any an-toerana. Io ny fandehan'ny raharaha araky ny fisehon'ny raharaha dia tonga ny olona. Ary rehefa tonga ny olona dia tsy tonga ma- tsy tonga namana vao mavomavo. Misy zavatra andrasana aminao. Ary ianao no tokony ho kôpy amizay satria raha izaho zao tena hitako hoe tena flagrant loatra. Tena flagrant be hoa. Na mais je dirais plutôt palpable e. Rehefa mi-composer équipe an, indrindra indrindra amin'ny handball, dia mila fantatrao tsara ny joueur ampiakarinao ambony kianja. Le inona izy teo, les six premiers entrants ohatra raha raha amin'ny handball. Tsy maintsy en forme na inona tianao na tsy tianao. Zay ny condition première, la forme physique. Na mahay toy ny inona ary ianao de hozy zany hoe ohatrany tsy en forme ianao zany fa mipetraha aloha. Ka na hoe tsy en forme aho de misotro rano aloha. Mipetraha aloha ianao fa ohatran'ny tsy ao tsara izy zany de maka sisiny. Ny sasany ao anatin'ny rehefa jerena le kandida hita hoe tsy possible hahavita haingana ao anatin'ny fotoana fohy ny fifampiresahana, ny fifampidinihana, ny fifanekena Ary indrindra indrindra, tsy ampitoka-monina an'i Madagasikara izany, ary mety hanahirana raha ohatra ka mihemotra ny bailleur de fonds amin'ny zavatra sosialy rehetra sy ny ekonomika, dia tsy maintsy mijery ianao. Tsy maintsy ilaina ny fankasitrahan'ireo firenena ireo ary ny fahaizan'ny praiminisitra, iny no fusible voalohany, sy ilay filoham-pirenena miresaka amin'ireo no tena zava-dehibe. Ka misy hoy aho tamin'ilay olona izay ny forme na ny devanture, façade, dia misy ny fond. Fa ao anatin'io façade io dia hoe melohanay nareo. Fa misy ny fond ato ambadika, FOND, mandeha any ny autorisation hoe ito omenay de dette, omenay an'izao ianao, omenay an'izao ianao, ny firenena zany fa tsy le filoham-pirenena, tsy le filoham-pirenena sao helikendrehana eo indray an. Zany hoe tsy premier ministre ganagana zany na premier ministre nofanofa, na premier ministre aventurier no apetraka eo. Ary tsisy premier ministre koa iny né de la né ohatran'ny hoe vao omaly te- vao teraka omaly no miainga avy any. Lasa sport national le izy ary mampalahelo, tena mampalahelo, sahirana ilay filoham-pirenena. Normal be sahirana izy satria mipetraka sous le signe de ino ty izy teo de la collégialité le fitondrana zany hoe fitondrana collégial izy dimy mirahalahy izy teo raha tsy diso aho. Tsy afaka manapaka rery colonel, tsy afaka manapaka rery général, général i président, tsisy maharatsy an'izay fa nareo mpiara-miasa aminy zany tokony mijery hoe manana coup de France ve tsika hoe manapaka araky ny fanapahana ve tsika. Ao ny harivariva no mandeha ny tsaho hoe ianareo zay nijeda hony dia tsy manaiky raha tsy zao ny premier ministre. Ianao moa zany andeha hanontany an'izany de efa menatra ihany satria mba misy miresaka amiko ihany ary misy akaiky amiko mihitsy ara ny G N Z eto Antananarivo na Tamatave na Fianara- na na Fianarantsoa ihany koa satria ny Fianarantsoa zao de tena feno fisolokiana mihitsy ny G N Z any ataondringa popile mbola hidina any ny tenanay ataondringa popile de tena hoe tena manao zav- manao zavatra tena hoe maloto sy tsy hay intsony ny ataon-drareo ary tena manao mission sale mihitsy nga raha zay ny itenenina anazy. Ka le resaka premier ministre de zao hoe aza atao an'izany kosa e. Tena miala tsiny zany tena hoe tamin'ny Andry Rajoelina aho no niteny an'ity an. Ny Andry Rajoelina aza ataony lany kosa lesy ny vahoaka malagasy e. Tsy ho tatin'ny lany anie retour de manivelle amin'io ary tsy ho tatin'ny lany zavatra hiainga eo. Teny an'izay aho tamin'ny Andry Rajoelina. Fa eto aho dia miteny mi-s'adresser indray aminareo mpanao politika. Ny boay kely manko ny tanora tsy hahavita hiteny an'izany hoe zay tsy hanao raha tsy izao, foko ohatran'izao ny eo. Mba eritreretina ihany ny fahalalam-pomban'ireto le boay kely ireto, mba dinihana ihany ny fomba fampiresahana aminy fa ohatran'ny hoe ohatran'ny tsy caractère-an-drahalahy mihitsy zany hoe za, hay zay rangahy raha vao tsy zao de hanao grevy zay e. Rafitra fametrahana fanov- rafitra fametrahana ny fanovan-drafitra hozy takianay. Nilaza an'izany mihitsy izy. Rafitra fanamboarana ny fanovan-drafitra takianay asiana. Izany hoe mety ho ministera io, mety organisme anankiray possible hoe tadiavana financement miaraka amin'ny banque banque mondiale. Fa araky ny forme tediavin-drahalahy eo de ny forme araky ny toe-bolam-panjakana na ny teti-bolam-panjakana. Satria mino aho fa tsy hoe hisy olona hiasa de hiasa bénévole fotsiny ohatranay izao ao anatin'izany. Tsy mino an'izany aho. Fa ny tanora rehefa dinihanao zany ianao miresaka mba hoe any zany hoe voalohany indrindra aloha zavatra voa-remarqueko amin'ireo tanora zenizendra ireo de zao ankizy nianatra daholo zao. Ary zao le misy an'le hoe assedu, samy manana ny hanitra ho azy ry zareo reo de assedu an, hafa mihitsy ary efa isaoran'Andriamanitra efa mipoitra ry zareo de assumer ny maha assedu azy satria tsy afenina manana tendance ana aile na groupement politique le assedu, ce qui n'est pas le cas de Gen Z, ny Gen Z tsy resaka hoe hitady toerana fa hitady ny mieux vivre ensemble ny Gen Z. Ka raha Gen Z raha zay raha zay ny Gen Z. Mety ho possible koa Gen Z satria ny zavatra tadiaviko dia redevabilité sy ny hametraka ny hoe mieux vivre ensemble amin'izany ao Madagasikara izany, de manière gracieuse sans contrepartie aucune. Dia mandeha le revy zany, de hoy za hoe, na hoe anontaniana zalahy, hono an, de alino ny ankilany de alino ny ankilany satria misy version maromaro le izy, nareo ve mba miteny an'izao, miteny an'izao, miteny an'izao, Ko zay ary raha misy olona misandoka hoe Gen Z de mitonatona ery am devant télé ery de zay tsy afaka miteny aty antrano fa ry zalahy tonga de misokona anay ery anany ery nefa lerony tsy Gen Z akory a! Hazavao kely hoe zany. Tonga tonga fandralahy hatrany amin'ny télé ozy. Ozy zalahy. De misoloky ry zalahy zalahy ZZ satria ampiasain'ny mpanao politika ry lereo. De ahoana zany hoa? Ah zay tsy miteny an'izany. Tsy style anay zany. Raha mi style zay ka hanao zavatra de hoe alefaso ao anatin'ny 48 ora ny rano, ataovy mihaona ao anatin'ny 72 ora ny jiro. Zany no tena anisan'ny tolomanay. Mihena ny délestage zany no tiako tenenina. Fa tsy mbola tsy mbola nieritreritra ny tolona zay ka nanao hoe tsy maintsy foko zao no atao premier ministre raha tsy zany zay de miverina eny am président. Mba mba dinihana ihany de ahoana ozy izy le namanay any am faritra. Raha zay eto Antananarivo zany hiteny hoe tsy maintsy olona iray foko aminay no tsy maintsy ao. De ahoana zany le namanay ireny namanay any any am faritra ireny? Tonga de omena savate double anie ny dikan'izany e! Tsy hanao an'izany zay monsieur le président fa ny dikan'izany ny olona miteny an'izany miteniteny foana. Ah tsy fantatro aloha iza miteny an'izany fa tonga aty am-poto-tsofiko zany an! Matoa tonga aty am-poto-tsofiko aho de misy olona milaza hoe aza. Ka andraiso nareo fe, raiso ihany ny fepetra hoa ny amin'izany fa manjary nareo no afa-baraka amin'izany. Aa ny Gen Z hono raha vao tsy zao ny ao, raha vao tsy foko zao ny ao de tonga de higrevy zay. Ah dray tena oa zany an! Manahirana zany fa za moa raha za moa zany ny filoha de tsy tsy olana amiko hoe manaova nareo grevy de atao e, ny ahy ny zavatra notadiavin'ny tanora no ataoko. Misy ny rafitra Ohatran'ny karazany hoe hanaovana ny toerana, ohatran'ny karazany hoe toerana zany e, ahafahana miady hevitra amin'ny fomba fanovana ny rafitra na ny système araky ny filazan'i Laza Razafiarison azy. Iny moa an'azy an, tsisy, za tsy hiteny hoe izy no manana monopole amin'iny fa raha mbola iny resaka iny dia izy no tompony eto Madagasikara. Zay ny amin'ny resaka iny ary tsy maintsy ifampizarana le izy ary ampitampitaina hoe aza mba atao ohatran'izany kosa rangahy le filoha Jojo-Pil a! Tonga ve de tsy mba hoe tonga avy any nareo de miaraka amin'ny fascicule hoe ohatrohatran'izao de hoe ty ny solution ty ny résolution rapide an, sous 48 heures, sous 24 heures, sous 72 heures, sous une semaine ny anamboarantsika an'io jiro sy rano ny jirama io fa de maika maka toerana mieritreritra ny hoe magoy ny miainga eo de bizina de dikan'izany lasa manana confort hiaina ao anatin'ny luxe any an-trano. Zay manko no tena, n'inon'inona zany lazaina e, tena, za zany tena désolé mihitsy aho miteny an'izany an, tena n'inon'inona lazaina tena hoe tena eo le resaka saosy, tena mazava zany, za tena teneko anareo an, tena, za hoa tamy voalohany aho tena hoe sady nandefa sondage koa zany e, Hoe ahoana zany maha saro-piaro anareo an'le filoha vaovao? Tena saro-piaro nareo a, tena saro-piaro nareo a. Tena manaiky mihitsy aho hoe saro-piaro le malagasy zany. Fa tena nampotehanareo mihitsy le le olona tsy napetrako sary teo akaikikaikiny teo ohatra hoe Ingahy Hajo sy Ramatoa Rinah, natao sondage hoe reto no mety hanodidina azy. Fa tena potehanareo, tena tena nasehoanareo tamin'ireo olona ireo mihitsy hoe tsy tianareo izy. Tsy tianareo ireo olona ireo. Tena nasehonareo zany. Iny ireny sondage ireny. Fa za zany tena teneko anareo hoe, ary mino aho fa mitovy hevitra amiko nareo. Aloha tamin'ny voalohany zany tsy nijery aho fa tena mba reraka aho zany, efa tany firy aho vao natory an, de hijery an'io indray an. Ny ahy aty amin'ny chambre zany tsisy télé fa tsy maintsy midina any amin'ny midina any amin'ny salon zany mijery an'io zany. Ah, j'avais la flemme. Reny telefaoniko no nampiretiko. Zavatra tena ni-frappé anahy voalohany indrindra de le contraste entre ny Ingahy Rajoelina sy ny président Mickaël. Le sobriété, le snobisme. Ianao manko rehefa ataon'ny olona hoe classe zay de tadidio fa ny akanjo sy ny fitaovana anaovanao zay no maha classe anao. Fa le snobisme attitude, le comportement. Na de hitanao ara hoe tahaka anay itony le mpiakanjo itony manko le jejom-pilako itony de vao mijery fotsiny de mahafantatra hoe zao ty lamba ity, zao ny type-n'ity lamba ity, donc i anona zany no mandraitra an'ity na i anona no entina handraitra an'io de fantatra fantatra ambakin'le coupe hoe coupe-n'ny anona ity na coupe-n'ny anona ity, ho an'i Dremalala moa zany, ho an'ny nitezaina tamin'izany surtout. De fantatra le izy, de eo anao zany mety hoe tena misaotra anao Jesoa. Tena c'est complètement différent na ato am'le ramatoa ara sy le ramatoa anankiray teo aloha. Le anankiray teo aloha na ampanaovina akanjona 6 millions, 6000 FF ara, 6000 euros ara. Elle a toujours l'air d'une d'un être extravagante. Tondraovina zavatra tsotsotra tsy zany hoe misy zavatra tsy mi-colle zany de harmonie entre ny personnalité an'le olona mitondra an'le akanjo sy le akanjo sy le couleur miady ao anatin'le izy, tsy mi-passe mihitsy am'le ankiray zany ny am'le teo aloha. Fa ty nefa da tsotsotra. Mahafinaritra tena tsotsotra, tailleur tsotra, tsisy complication ny coupe. Na za raha mety mahay mandraitra an'iny tena marina. Gaga indray zao ny sasany hoe mahay mandraitra taiza koa lahy. Za mahay manao broderie an. Tamin'ny bebeako le tantine-ko moa zany mbola velona mpivarotra an'ireny akanjon'ny ankizy atao broderie ireny, lamba latabatra ireny rehefa tsy maharaka ndeha ao miasa manampy an'i bebe. Ino moa ny fiantsoana anazy ity le manao sosika mahay aho an, azafady an, de fa zao tena tsotra. Fampidinana couleur de niaraka tamin'ny kiraro fampidinana an'le couleur tsisy tsisy extravagance, tsisy fantaisiste, tsisy ohatran'ny kapsily reny hoe feno kapsily mivata-tena. Fa tena zany tena hoe tout était là. Fa tsy nisy nihoatra mety. Évidemment nisy zavatra tsy nety teo, nisy koaka teo de amin'ny resaka organisation sy ny karazany. Fa on peut pas mettre ça sur le dos du président. Tsotra le mpivady. De ianao zany tena mba tena o zany tena tena Jesosy an. Aza simbany reo olona reo. Aza manaiky tena arovy izy mivady reo fa tena ianao manko ny zahako zany niaina tao anatin'io monde-ny hoe manodidina filoham-pirenena io. Mais c'est un monde de pourri et de pourriture. Fa io de akamelomelo io ary tena tsy ampoizinao akory olona miaraka birao aminao, za moa tsy manana birao fa Indraindray zany rehefa tonga de any amy birao conseiller reny aho mandeha, e maro misy zavatra hoe any de mba birao kely izy e, de andralahy moa matahotra anahy de mena. Fa raha misy monde tena hoe pourri et de pourri, monde de pourriture, de io présidence io. Ary zay no mahatonga an'le président ambony ao raha ohatra tsy fetsy, manokatra fitaratra mijery ny aty ivelany ohatra, c'est une métaphore, c'est une manière de parler, de taraiky eo. Satria ny zavatra tonga eo ambony eo am-pototsofiny sy eo ambony latabany de fanadokadokafana, fanapasopasohana, fanamboaramboarana, fanafinafenana, atao malamalama, ohatrohatran'izany, na ampitombotomboana asiana karibonetra, na tena hena mihitsy izy satria mampatahotra raha ohatra hoe ditra ngeda be, de ahena any izy tsy de problema président fa aza miditra am'izany président fa vitanay nano, nefa tsy vitany akory iny fa lasa problema, de ry Lalatiana no mitabataba azy ariana aminy ary. Zay izay le izy ka le président am'izao fotoana zao zany a, il est azafady, il est entouré par une bande de racailles. Je suis désolé de le dire, il est entouré par une bande de racailles. Ary tena roa ndray tena misy anarana olona mihitsy tena omena anareo mivady tena hoe ireto olona ireto fadio. Fadio fréquenter an'ireo fa raha misy olona ka mahay mandokandoka olona ary mahay manaratsiratsy olona de ireo. Ary nefa raha vao folaka ianao de ianao no tsipahany voalohany. Par expérience zany. Niaina an'izany vao haingana tsy ho ela akory, tsy ela akory ny filoham-pirenena na am'izao fotoana izao ary. Vao tsy lasa akory izy de efa mivadika ny ekipa de assemblée nationale io ka. Mila mitandrina zany ary mila carré sady catégorique. Aza mampiseho fahadisoana eo imason'ireo olona eo Andriamatoa Filoha. Fa de inona no nararaotan-drareo anao hoe ah io ara président misotro eto imasonay. Zay ihany moa ianao fa tsy misotro. Io président fa nijery sipa eto imasonay. Ataon-drareo ino? Aiza moa ianao no tsy ho diso mihitsy amin'ny zavatra atao fa mahaiza mifidy Monsieur le Président ny olona manodidina anao, mahaiza mifidy ary manana herijika araky ny teneniko tamin'ny Andry Rajoelina ampitaiko aminao Andriamatoa Andry Rajoelina, eny de vérifier zao. Mampatanjaka an'ireo olona ireo de mampatanjaka an'ireo olona manodidina anao ireo anie de no fisianao e. Ohatran'ny hoe mafy be izy eo akaikinao. Ka raha misy olona na mijery azy maso fotsiny ary tonga de gadrainy. De migadra satria matahotra ny représailles le polisy na le gendarme na le mpitsara. Fa raha vao tsy eo ianao monsieur, raha vao tsy eo ianao Andriamatoa Andry Rajoelina, tapitra tsisy hita ireo olona miaraka aminao ireo, milevombelona any an-davaka ireo. Tsisy hita. Iza sisa mba hita mandehandeha ry anaran'ilay madama iny fa tsy haiko tononina. Ireo ilay madamadama sy ny karazany ireo. Tsisy hita. Le cowboy le milanja caleçon na manao survêt na miseho mafy be. Tony mpanao rallye tsy hay intsony tony. Tsy hita. Zay ampitaiko aminao zay Andriamatoa Filoha. Ianao no mety hahamafy ny manodidina anao. Izy efa-dahy aloha efa reconnaitre havana kosa le akaikinao reo an, mety hoe olona mijoro, olona manana maha izy azy, ary reo tokony tsy hifanary aminao mihitsy reo, na inona na inona circonstance. Ireto zahay civil. Tandremo président. Tandremo. Tao anatin'ny tolona izy tsy hitanao fa rehefa masaka le izy, iny izy hitanao. Ary izy indray miseho tompony. Izy indray miseho tompony. Monsieur le Président, raha misy ny problème amin'ny resaka logistique, amin'ny resaka fonctionnement, de toute manière an, mety misy iraka avy aty amin'ny tenanay an, amina mpiara-miasa, tsy afenina fa miasa amina multinationale ny tenako an, amina domaine anankiray. Rehefa nazavaina tamin'ny mpiara-miasa tao, ny lehibe hoe mba ohatran'izao, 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 dia nanapa-kevitra ireo hanampy, fa une condition tonga dia direct any aminao tsy mandalo n'iza n'iza, tsy resa-bola io fa tonga dia fitaovana ho an'ny firenena zany. Ianao moa mety hiteny hoe aa tsy fantatra izay mety ho tena urgent ilaina amin'ny fampandehanan-draharaha, miala sitraka ao, tsy olana aminay izany, afaka mikarakara an'izany maika izay, au niveau-ko aho afaka miteny hoe zao, fa rehefa mandeha ny étude amin'izany, azo eritreretina hoe hatraiza ny fetra sy ny zavatra mety azo atao ho fanampiana ny firenena. Azo alefa cargo, mety ihany koa nefa disponible any an-toerana nefa azo reglena aty, anjaranay ny manao an'izany, za tonga de miteny fa tsy za an, tsy za no tompon'ny vola, na izaho no tompon'ny fanapahan-kevitra, fa ny negocier no nataoko, de zay no mba kely vitako aloha amin'ny fanombohana, satria raha sanatria sanatria fotsiny hoe, azonareo an-tsaina moa zany hoe sanatria sanatria tsisy carburant akory destiné ho an'le institution hoe présidence de ahoana? Tsy afeniko anareo fa zay efa tratran'izany. Fa tratran'izany zay tamin'izay tao amin'ny primature an. Conseiller tsy officiel tamin'izany fa toujours. Za moa zany jamais officiel zany e. Mais j'étais là. Tsy nisy ny carburant tompoko anao. Na goutte iray aza. Na carte iray aza. Fantatry ry zalahy hoe tsy ho azon-drahalahy intsony hoe. De tonga de ni-créer-ny ny chaos. Videny ny réservoir, videny ny caisse noire. Nanita, na, inona izy teo? Na tsy nanitatra fa on était arrivé à un point où il n'y avait plus rien. Tena hoe vraiment, vraiment il n'y avait plus rien. Presque le vetivety tompoko. Ka raha misy ny azo ifanampiana ny amin'izany, tsy olana mihitsy. Ny amin'ny resaka développement koa afaka manome hevitra izahay sans qu'on soit intéressé à des paiements ou à des règlements financiers. Ary afaka mitondra mihitsy koa investisseur amin'izany. Ka ezahako apetraka izay hoe par volontariat zay satria io resaka volontariat io an, hitako aty Frantsa zany, tena anisan'ny secret an'ny fampandrosoana ihany koa izy io. Be dia be ny sehatra tsy miankina, misy volontaire be dia be miasa manampy. Ary tena tsy mandray an! Ary tsy afeniko na ny vady andefimandriko ara manao an'izany, manampy amin'ny ara-tsosialy, manampy amin'ny araky ny hoe amin'ny fiaraha-monina, tena manampy be io ary ilaina ny fifanampiana zany raha zay no tena marina e. Ka voalaza izay, voatsipy ny teny, aza atao an'izany le filoham-pirenena, aleo izy efatra mirahalahy hanapaka an'izay eritreriny mampety ny raharaha satria mazava ho azy anie misy zavatra tena mety tsy fantatrareo e. Nareo mitsambikimbikina ireo, araka ny nazavaiko an'le le olona izay. Hoy za mantsy an'le olona izay hoe ity zavatra ity hoa no tena tsy nampety an'ity zavatra ity dia zao. Misy olona nanamboatra an'le lalana. Dia nisy olona nitazana fotsiny tery ananona tery. Dia rehefa hitany fa akaiky vita ilay lalana, dia nitsambikina izy, dia nataony izy hahavitana an'ilay lalana ambiny teo. Kanjo aho tsy nampoiziny fa ny mpanamboatra ny lalana, ny nanamboatra ny lalana ihany no mahalala hoe eto misy lavaka be, eto misy lavaka tsy mety ho tototry ny goudron fa misy fintona rano foana, dia tsy hety mihitsy izany io lalana io, ary eto mety hahafaty satria tsy ampy le pente. Dia nijabaka tao anatin'izay hoa ireto le nitazam-potsiny tery, dia rehefa nanomboka ho masaka ny goavy dia nihinana, hay le izy goavy tsy nahy. Gavy tsy nahy manko raha ny tena marina le maloto. Raha tsy itenenako hoe gavy TAY zany. Ny tao dia nihinana ny tsy fihinana. Ohatrohatran'izay ity zavatra ity. Sao raha sao misy mieritreritra zany hoe misy misoloky ianao Andriamatoa Filoha an. Fahatongavan'ireny communauté internationale ireny misy dikany ireny. Misy dikany. Ary misy tompony. Rehefa hitanao hoe iza no tompon'izay dia fantatrao hoe iza no tokony atao premier ministre. Rehefa hitanao hoe iza no tompony, izay tompoko, iza no tompon'io tompoko, dia hitanao ny tokony atao premier ministre. Ary izay nefany ny lalana voalohany tsy maintsy andehanana hoe amboarina ny fifandraisana, ny fanekena ity fitondrana ity eo anatrehan'ireo fiarahamonim-pirenena ireo sy ny firenena hafa miara-miasa amin'i Madagasikara any an-toerana. Tena zava-dehibe ny nahatongavan-dRareo teo ankeo. Misy fiteny izay hoe ampy fa tsy feno. Ampy ny antony, ampy ny nahatongavan'ireny ho antsika, ho an'ny mpandinika, ny nahatongavan'ireny bailleurs de fonds, na tsy bailleurs de fonds fa ireny chancellerie tao ireny, fa tsy feno satria manana zavatra andrasana aminao ireny chancellerie ireny Andriamatoa Filoham-pirenena. Inona io? Iza io? Samy mandinika ny rehetra rehetra satria ny zavatra fantatra koa any zao de tsy maintsy misy olona de efa misoloky hoe ah za zay, za za le tian'ingahy Fleury teneniny zay, za zay satria za zao zao no nataoko, zao no nataoko, za zay tian'i lery teneniny zay. Satria za zao, satria za zao. Tandremo fa io monde io monsieur le président. Ny marina lazaina fa mpisoloky, ny mpisoloky milaza ny tenany ho marina. Tsy indray mandeha ny tenanay izao no tamina tamina fitondrana. Tamin'ny andron'Andriamatoa Ravalomanana dia natao mihitsy izay tsy nihaonanay sy Ravalomanana nefa tsy fantatry ny olona izay sy Marc Ravalomanana nefa kalala tamin'ny talohan'ny nametrahana anazy ho kandida maire e. Tsy mbola fantatry ny sasany akory izy dia efa fantatro. Ny fomba nitondrana anazy tany amin'ny filoha Ratsiraka ho atao kandida maire. Ohatran'izany tamin'ny andron'ny ingahy miala tsiny ataoko an'izay tompoko satria akaiky loatra amin'ny foko izy, ny président Hery Rajaonarimampianina. Reto nanodidina ry Nicole, tsy haiko Nankaiza izy avy eo rehefa vita anao? Ampidinina amin'ilay filoha ny tenanay izao, tandremo fa mpisoloky iny. Satria raha mahatratra ny zavatra ataon-dRareo dia tsy handainga Rakotomalala. Fa hilaza ny marina hoe président tandremo fa mpangalatra, fatin'alika anie ireto. Efa tsy teo intsony ilay président vao nahita vao nahita hoe ary tena fatin'alika marina ireto. Nilaozany ohatran'ny jery ohatran'ny inona. Ohatran'izany io Monsieur le Président. Za tsy mi-plaider ny paroisse an, satria za tsy manana toerana négocier-na ary tsy maniry toerana négocier-na aminao. Tsy any le optique na le option fa le hitako ianao fa fa olona tsotra ary hitako hoe ianao de ho bosseur ianao. Tena bosseur ianao ny fahitako anao. Dia hoy za hoe mendriky ny ampiana ity tovolahy ity, ity bandy bokobokony ity, ity bandy mihaja ity, reto couple mahafatifaty reto. Fa ny mety hanimba an'io dia izao, fidiran'le olona tontakely, le solelakista sy le jejakista ao anatin'izay fiainanareo mivady izay sy ny fiainam-pirenena. Tandremo lahy, ry tovolahy, mahaleova mahalasa any, ny Tompo homba anareo mivady. Manàna fahendrena. Mivavaha ary mangataha amin'Andriamanitra foana isan'andro isan'andro. Hanana an'izany atao hoe capacité de discernement. Fa tsy moramora, tsy moramora ny didinina fahavalo. Inona izy teo? Olona devoly saina zany. Tsy manan-katao ary tsy manana eritreritra afa-tsy ny hamitaka. Ny eritreritra ny intérêt personnel. Miondrika eo anatrehan'ny fahendrenareo an. Ary enga anie, enga anie mba tsy ho diso ny tenanay. Quand je dis ny tenanay, na ny vadiko ary nahita hoe tsotsotra izy mivady ireo, tsy takan'ilay teo aloha. Tonga dia hita hoe tsisy bling bling. Ho an'ny olona mahay psychologie tonga dia mahita hoe na mba nianatra kely zany, tonga dia mahita hoe ah, ça déborde l'humilité et la simplicité. Misaotra betsaka. Mila mitandrina amin'ny zavatra rehetra. Rehefa ao anatin'ny fanapahan-kevitra ao dia tapaho tompoko. Tsisy olona ho atao sorona hoe tsy anao anao dia alefa eny amin'ny treize mai. Zay koa anie mba manana ny anay koa e. Afaka miaro anao koa zay. Fa zay koa no ilaina. Hoe ilanao démonstration de force. Tairo fa mahavita koa zay. Fa aza atao an'izany le olona ary tsisy ampitahorinareo an'izany eto. En plus le GNZ dia tsy miteny akory hoe grevy izy. Structure hafa no ataonareo manao sandoka eo GNZ. Aza atao an'izany le firenena fa tsy mety an. Le zavatra fomba fanaonareo tamin'ny taona ary io an olona le olona le inona izy teo naharitra niaraka ela be tamin'ny. Ingahy Rajoelina ihany no manao an'io toetra io. Raha izay izay ny zavatra hoe fampidinihan'ny tanora hoe raha ilaisany kosa aloha ny ao, raha ilaisan'ireo, ah zay miverina amin'ny grevy. Zay zay no marimarina kokoa fa aza avadika le cause. Raha ilaisany kosa aloha ny ao miverina zay. Ary amin'izay kosa aloha monsieur le président, lasa ianao ny victime tompoko. Fa reo raha vao mitetateta eo tonga anao de mitaraina amin'ny vahoaka, tonga de enjehin'ny vahoaka hatrany amin'ny vazan-tranony reo. Tena mi-garantir anao an'izany aho monsieur le président. Raha ny tena marina anie raha fantatry ny vahoaka hoe ohatran'ny tao ambadimbadika tao ry leroa tsisy niaraka tamin'ireo e. Tena teneniko anao zany monsieur le président a. Firy volana no nanazava an'io io hetsika io teto? Farafahakeliny enim-bolana. Hoe ny vahoaka no hitarika an'io. Metana ireo mpanao politika. Kay dralahy nihataka tao ambadika tao fa ni-exploiter ilay izy au dernier moment aty aty amin'ny virage. Misaotra. Mandra-pihaona tompoko. Samy tahian'Andriamanitra. Ato amin'ny youtube ahako an. Ahoana ny hevitro, ahoana ny hevitrao Monsieur Fleury, Monsieur Raymond Ranjeva? Oui, Monsieur Raymond Ranjeva aloha mahay fa tsy tsy manana olana aminy aho, zay no tena marina an. Fa ny problema ny Professeur Ranjeva dia raha ohatra raikitra ny ady hevitra amin'ny amin'ny bailleur de fonds sy ny sy ny karazany dia mety hanahirana ihany satria nationaliste be izy, tsy azo amezan-tsiny azy zay an! Fa any amin'ny voalohany manko tsy maintsy misy foana ny hoe tisinday, tsy maintsy misy foana ny win-win zany hoe qu'est-ce qu'on gagne, qu'est-ce qu'on peut on peut pas gagner. Ary misy firenena tena hoe incontournable ao anatina négocia-, misy diplomatie zany e, inconta- incontournable ao anatina négociation amin'ny tena ambony. Ka raha ohatra zany vao manomboka ka any am'le olona no handicap-n'le négociation de tonga de tsy mandeha le izy fa mi-traîne eo fotsiny andrasan-drahalahy eo, ataon-drahalahy mivezivezy eo hoe hitanareo zao tamin'ny andron'ny Andry Rajoelina, Tamin'ny andron'i Andry Rajoelina, tena i Andry Rajoelina mihitsy ny problema tamin'le Îles Éparses ary nolazaiko, nazavaiko taminareo teto zany hoe tsy ho azon-dRajoelina io. Ary miongana Rajoelina raha ohatra mbola mi-insiste amin'io. Kanjo lasa Emmanuel Macron tsy niteny an'ilay izy izy fa lasa vao iny Rafaravavy tafika no nitsolatsolana tonga de hozy le Macron hoe aiza zany nataon'ireto kitoza tany fotsiny de rehefa lasa de nendasiny. Tsisy olona filoham-pirenena faly amin'izany. Ka zay no mety ho, tsy hoe mety fa zay no handicap, tsy hoe tsy mahay izy an, non, non, tena mahay izy ary anisan'ny professeur tena, anisan'ny mpampianatra tena estimeko ny professeur Ranjeva fa raha le amin'ny vanim-potoana amin'ny hoe mission voalohany zao, tsy izy no tokony ho eo raha izaho no anontanianao, raha izaho no manapa-kevitra, je ne demanderai même pas 30 secondes pour pour décider hoe tsy izy le izy satria le contexte ne ne répond pas, du moins le profil de l'homme ne répond pas, le profil de son parcours ne correspond pas au profil exigé par le contexte. Le profil exigé par le contexte est, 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 est défini par une personnalité qui nage comme un poisson dans le monde de, de la diplomatie. Sy ny karazany zany e. Misy mitsonay koa moa le izy de tapaka le feeling. Mila mahay diplomatie tsara, tsy hoe vitany hoe mahay fa tsara fifandraisana mihitsy ary de efa hoe avéré le izy fa tsy hoe mbola vao hoe mbola vao hoe atao na hoe anao. Mbola tonga de hoe ty olo ty manana fifandraisana tsara amin-dry zareo reo sy ny karazany ary hita masony hoe zany ary niainany zany e. Niainany zany tena hoe un moment anie ny diplomatie tonga de nampiseho hoe tsy any aminao zay ry Andry Rajoelina fa aty. Donc zay lalana zay mila mitandrina ny filoham-pirenena, satria raha io zany ny sendran'ny olona hoe miteny fotsiny hoe mi-garantir anao a ay, ohatra manko misy miteny zany hoe garantir anao fa manaraka atsika ny bailleur de fonds, manaraka atsika reo fa aza matahotra anao, monsieur le président. Na za miteny zany ara hoe nahita hoe io ny bailleur de fonds a eo, mahita koa malala amy firesahana rehetrarehetra ty tsy ny karazany a, mbola tsy sûr hoe à 100 % zany a. Teneniko anao zany, monsieur le président, tsy sûr hoe à 100 % atanteraka an'izay zavatra mety ho takin'zareo tsika, satria tsy maintsy misy ny fitakina hoe ty ary ty ary ty ary ty, ataovy ty feuille de route ty, ekenareo ve io, ekenareo ve io, reto tambiny tsy maintsy atao. Tsy moramora ny ady an'izany hoe non, anao dialogue zay fa tsy mila ny Andry Rajoelina ay, de rehefa tsy anao an'izany nareo ozy izy ara de stoppé daholo ny rehetrarehetra, parce que c'est pas de la démocratie. De zany efa fa mahita argument be de be écartena ny Andry Rajoelina ao anatin'ny dialogue anareo am'izany. Tsy maintsy miomana ianao zany ahafahanao miadevitra am'izany sy mametraka am'izany. Za tsy miteny hoe zany izy a, za tsy tianao premier ministre zany, mafy be io a, tsy mety amiko zany, za tsy zany e, tsy d'ailleurs ny ino tsy izy teo, ny exigence sanitaire-ko am'izao fotoana zao tsy mi-permettre am'izany. Raha président de mety, nefa ny président efa misy an'io tsara be io président io, sady tsotra, mahafinaritra. Personnellement, on aura le temps de découvrir comment il est, mais pour l'instant, de prime abord, tout va bien, on peut avancer, on peut l'aider aussi d'ailleurs. Tsotra betsaka.